Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aza taitra amin'ireo ratsy fanahy mpirehareha. Mety mirehareha be ny ratsy fanahy, nefa vitan'Andriamanitra foana ny hanafay azy. Araka ny ao amin'ny Obadia andininy fahefatra, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Na dia miakatra tahaka voromahery aza ianao, ka mametraka ny akaninao eny amin'ny kintana, dia havariko avy eny ianao, hoy Jehovah. Ialao ny fialonana azy ireny. Ary ny ao amin'ny Ohabolana toko fahefatra amby 20 andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Aza mialona ny olona ratsy fanahy na maniry ho namany. Homba anao amin'ny fombany ny Tompo. Araka ny ao amin'ny Isaia toko faha 41 andininy fahafolo, Amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza matahotra ianao, fa momba anao Aho. Ary aza miherikerika foana, fa Izaho no Andriamanitrao, mampahery anao Aho, sady mamonjy anao, eny, mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako Aho. Matokia. Mivavaka isika. Ray ô, arovy amin'ny fakam-panahy rehetra aho, ary matoky ny fitantananao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô. Fiadanana e!